Misy amin'ireo mpikambana ao amin'ny gouvernement tany amin'ny Centrafrika no mingitrika ary tsy tonga manatrika intsony ny filan-kevitry ny minisitra. Naneho ny fahasosorany manoloana izany Faustin Archange Touadéra ka nanambara fa tena misy amin'ireo minisitra no maika fotsiny ampisongadina ny tendany any amin'ireo tambajotra ara-tsosialy fa tsy miasa akory ho an'ny fanatsarana ny fari-piainan'ny vahoaka sy mba andresena ny fahantrana. Mampatsiahy zava-misy eto Madagasikara ity trangany amin'ny Centrafrika ity, izay marihana aloha fa anisan'ireo tompon-dakan'ny ady an-trano sy fanonganam-panjakana aty Afrika. Ny eto Madagasikara indray dia mazoto tsara mivory minisitra, alefa mivatana amin'ny ena manjery sy amin'ny Facebook mihitsy aza izany. Fanazavana re zao, kabary re zao, fampanantenana re zao, fa tsy tena hita aloha tato anatin'ny taonan'ny fitondrana Rajoelina, izay tena hoe fanatsarana ny fari-piainan'ny malagasy. Tsy ny hoe mizara fanampiana sy izao karazana tosika rehetra izao no atao hoe manatsara ny fari-piainana, fa zavatra ara-toe-karena. Io fizarazarana io dia tahaka ny hoe olona marary any amin'ny hopitaly dia asiana sérum aloha hitazomana ny ainy, hanomezana hery azy, ao aorian'io vao tena mandeha ny fitsaboana na traitement. Tsy mahay e! Fanontaniana, mandra-paraoviana no sesefana sérum sy hopopohana zavatra manala fanahintainana vetivety ny malagasy.